Ahoana moa izany ny fomba handresenareo lahatra an'i Dadilahy? Madagasikara tsy maintsy mandroso. Atokisako 100% io. Ty miaraka aminy tsisy mampatahotsy. Tsy maintsy mandroso ny firenena. Amen. Kapoaky vary izao e! Mihena lafa i mitondra eo. Miarahaba anareo lava vava iaby iaby koa président e! Hey! Ao zao izany telegram nao anareo! Zao fa tsy misy olo gaigy koa ny teto. Ho soa tanà toy! Delestazy Fa tsy misy azy ty jirama tapatapaky ro lahy e! Tanora patsipatsa! Tanora be tsy manana asa ro lahy e! Masina masina tanindrazana. Oh, fa tsy misy raha haiko koa Milahy anao fa tsy fanazavana azo aminjozy eo. Lafa lany avao dia efa ça va. Laha manao omby 100 valy ha moazo fa handroso firenenantsika toy. Zay nanana fanaterina any Antsirabe a. Nanino koa amizay nateran-dolo anio e? Al bleu hehe. Ka hoe atao fanatitra. Ndao halany zao fa mehy miresaka amin'olo nanatera raha zao any. Laha tsy avy eto omby rezay tsy handroso ty Madagasikara ty. Azonao? Ndao tsika hangalaka azy anany. Hay! Hey! Aza adino koa fa ny vidéo iny anie sponsorisé-n'ny Gigatech, Gigatech izay mamatsy ordinateur mora indrindra eto Toliara any Ilelmaty akaikin'i La Terrasse io.